Hadikaon-dRamasindrano. Fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Hovelomin'ny mponina sy i Nanja. Miaraka amin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo, Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Aro, manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro fahadimy. Madame Rabodo ô! Enao ve tsy nanenina? Ny amin'inona? Efa fantatr'i madama ny tiako lazaina fa mody fanina izy an! Mangina eo ianao e! Sesefako mivory-dambo ity vava raha mbola miteny eo. Madama koa ve dia ho sahan'izany e! Io tanana tsara kelin'i madama io ve dia ho sahan'iray voro-damba? Mba ny tanako ahay! Ny ahy sady efa zatra mitana angady no tsy mifezaka mihosina tain'omby. Mangina eo hoa an! Madama ô! Inona foana e? Mbola afaka miverin-dalana ange madama e! Dieny izao, vao roa taona izay nenareo. Za ange mbola mankafy an'i madama e! Sady zahay efa tsy maimbomaimbo tsony f'efa mba mazoto misasa. Sao dia tsy tianao ko. Aiza koa i Anna no tsy maimbomaimbo eo tsony? Efa tsy dia maimbo ka. Sady efa mba miborosy nify isaky ny lahady nge za madama e! Efa miezaka. Sady efa mba mikarama dia efa mba maromaro ny caleçon-ko ao a! Hijery madama? Aza mivadika atidoha ry lema a! Sa le aty an-koditro fotsiny jeren'i madama dia vita? Aza mitapitapy hoa! Ka mba hanamarina amin'i madama ange hoe efa mba manomboka mahalala madio lemy e! Tsa! Mandehana ny raharaha atao e! Ho hita eo izany. Humm! Ho hita eo hono izany. Manantena zany. Madama anie manjamanja e, nahoana e, nahoana e, efa manambady e, zay le revy madama ô, yo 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 yo, atolotolory ny tanana, hijomaka e, hijomaka, atolotolory ny molotra fa. Manina tsara hoe ry lema a? Ay, anka. Mba ahoana ihany ary ity fiainana ity? Toa nanenina ihany aho nanao tsinontsinona an'i Lema taloha ka. Izaho aty efa voafatotra tanteraka. Hum. Voamarin'ny mpitsabo izao fa afaka miteraka soamantsara aho. Izany hoe any amin-dRamasy izany no misy olana. Zareo koa angamba tsy te hivakiko. Ny mikasika ahy ihany no nambarany dia izay. FM 103.4. Tsarako izany ny misaina. Ah, aleo hanala lamba aloha sao tsy ho maina ireto izy ka rahampitso vao ho sahirana. Ny masoandro koa efa mihilana rahateo. Soa ihany fa manifinify daholo ireo. Rabodo ary manga kely makarakara ah! Efa mamo indray mantsy an! Alina efa nisasakalina vao nody sady mamitapina ohatry ny inona. Zoma manifika hoe zoma manifika. Dia sabotsy mbola. Volan-drainao sa volan-dreninao no nividianako toaka hum? Ataoko ty ny takorobabonao aza mbola za no manitsina azy e! Ha! Takorobaboko ahoana? Mihevitra ho akoho mihitsy izany ianao io an! Akoho vavy manenoko! Raha tsy izany hinoanoana amiko isan'andro ito. Leo be Ramasindrano a! Rabodo ary manga koa efa ela ny leo tanteraka e! E! Avadiko eo ny anaranao a! Inona no rarahiko an'izany? Mora kely anie ny mamadika ny anaranao io e. Madama ô! Misy mitady ianao e! Ah! Ok izay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokambarotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Madama Rabodo kely. Tonga nadala indray ianao an! Lazao fa tsy zaranao indray aza. Za nge hoa efa niova madama e. Ishh. Tsy mampihetsi-bolomaso ahy zany ry Lema a. Madama koa zany a. Madama marina anie no mihanahana ohatry ny gany e. Ty vavy e. Miahaka eo moa ianao ko. Eto izao misy olona feno fitiavana mitafotafo ho anao efa hatramin'ny andron'ny razambe nefa tsy raharahanao, ilaozanao miandry ny fivalanan-dRazaka, Ramaso mantsy e! Miandry an-dRazaka tsy hivalana hoe? Oadray! Mahalala mangina ihany moa ry Lema rehefa avy nanao vava be. Eh, variana mandinika ny tsirairay an'ireto baoritra kely fitoerana ody moko ireto aho ry madama a! Reto kay le fofona manitra be henoko foana ato aminareo rehefa maraina manadio trano ireny a! Hay ve e! Ody moka France Cols ireny e! Ary tena be karazany an! Ie! Dia arakarak'ireo karazany ireo ny fofony. Inona avy izany? Citro a! Citron fa tsy citro zany ry lema a! Lavandy a! Inona avy izany ry madama fa ohatry ny sarotra vakiana be a! Oay! Misy anaran'i Chantal izany, ikala Chantal kely. Inona koa no idiran'i Chantal amin'iny fa aza mirediredy eo re ry Lema a! Saro-piaro angaha madama? Eh, inona koa ny hahasaro-piaro ahy amin'ity Lema fa mba manitsy aho. Bois de Santal ny vakin'iny. Miresaka hanitra isika izao fa tsy anaran'olona velively. Miisa enina karazany ny hanitry ny odimoka France Cols, citron, menthe, lavande, bois de santal, camphre, jasmin. Antsay e! Ary mahay miteny frantsay be kay madame ty an! Ary aza mandany andro miala nenina amiko ianao ry Lema a! Na dia hoe misy tsy mazavazava aza ve ny ataom-badinao any amin'izay tany alehany any? Fa mahalala zavatra ve le mitia e? Ramasy. Dia tsy mbo za mantsy no lasa vadiny fa kiala maso tararaka ry. Iny no nahamatimaty an-dRamasindrano. Hany ka lasa safidy faharoa ny olona. Za mihitsy anefa no efa saika vadiny iny. Eish e! Isika koa tsy ela amin'ny zavatra hay izany an! Rehefa tsy vadiny dia mba vadikeliny e! Ho hita eo reto izay azo gros lot amin'ny farany ry Bodo an! Taloha ianao niseho-nilay ery hoe ny zanaky ny mpanana teto an-tanàna no babonao. Izao izy ity nizara maro toy ny tapa-mofon'ny maro anaka ihany. Sao ary kala vendrana iny dia mihevitra fa izy irery no tompon'ny fon-dRamasy e! Hum! Tena miesona izany raolona a! Andeha hamono vorona aloha fa tsy sady ity mifanena amiko ity mihitsy madama be. Aleo fa hanaovako sarimihetsika e! Kay! Mba mijere lalana tsara ry madama a! Kay! Tena nodominao ny kiboko. Lety e! Efa bevokan'i ramose vadinao aho mbola dominao koa ny kiboko. An? Maninona? Fa ny hahafaka an-janako mihitsy ve no tanjonareo e? An? Sa tadiavinareo ho lamokana totoanareo daholo ny olona? Avereno tsara hoe ny teninao. Zany aloha mipaingotra dia sokiro tsara ilay confiture voamadilo be ao anatin'ny lava-tsofinareo ry madama a! Henoy tsara a! Manan-janaka amin'i Ramasy aho madama a! Io, io efa hitanao io, dimy volana izao ny kiboko. Fa adala ve itony sa ondrakondrafana e? Sa tratry ny fahadisoam-panantenana lalina loatra ka mirediredy ohatry ny lalitra sy. Ese e! Anontanio ramose hoe iza aho, dia ohatry ny ahoana ny fifandraisanay? Natolotry ny. Orange. Hatik'Amondramasindrano. Fizarana voalohany, tamin'ilay tantara mitohy, nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Novelomin'ny mponina sy Nanja. Niaraka tamin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamiarivony, nandrindra ara-teknika, Aro, nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.